Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity takariva ity. Any amin'ny 3 andro manaraka dia tsara ny manamarika fa ity rindrin-drahona izay tahantsika ato atsimo atsinanana Nosy ity no tena nandrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe aty amin'ny atsimo atsinanana aty izany no hisy fidinana ny maripana ambony indrindra, ary any ankoatr'izay kosa dia ny fiakarana no saika ho hita. Ao anatin'izay ihany koa any amin'ny faramparan'ny herinandro izay ihany koa ny week-end dia hisy ny oram-baratra mitsitokotoko amin'ny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina dia misy izany ny oran-tandrifin-drahona aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Ho toraka izany ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny Ambilobe sy Analalava iny manodidina an'i Nosy Be dia misy tandrifin-drahona ny vao maraina. Ny ankoatr'izay dia masoandro baliaka no mibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia mitoetra hatrany ny oram-baratra mitsitokotoko izany araka ny nambarantsika teo aty amin'ny Diana, Sofia, Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Alaotra Mangoro, Atsinanana, aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany iny. Ny alina kosa dia ny ilana sahany afovoan-tany misy tandrifin-drahona miserana, mifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra ankoatran'izay. Raha mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, aty atsimo atsinanana izany no somary nisy fidinana misongadina, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mafana indrindra kosa 37 any Maevatanàna raha manerana ny nosy no jerena. Toy antsika izay toetry ny andro izay ho an'ny sabotsy kosa indray, ny tolakandro dia misy izany ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny Sava, Diana, Sofia, Ambatosoa, Analanjirofo, Alaotra Mangoro, Atsinanana, miditra taty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany izany ary ny Atsinanan'i Analamanga sy Vakinakaratra. Ny ankoatra izay dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy dia 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra any amin'ny afovoan-tany, ny mangatsiaka indrindra kosa aty amin'ny afovoan-tany dia mihoatra ny 17 degré celsius. Morontsiraka atsinanana, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius izay mafana indrindra izay, 30 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana, tafakatra 38 kosa mafana indrindra manerana ny nosy Mahajanga no ahitantsika izay. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny alahady dia misy izany ny oram-baratra mitsitokotoko aty amin'ny ilana sahany afovoan-tany mahazo an'i Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Atsinanana, Alaotra Mangoro, Analanjirofo sy Ambatosoa, Sava iny, Diana, Sofia manontolo iny ary ny Nasana ny faritra Boeny. Ny aty andrefana kosa dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana ho an'ny alahady, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa 24 ka hatramin'ny 30, morontsiraka andrefana 34 eo eo, izany hoe 31 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Raha manerana ny nosy no jerena dia 37 degré celsius no mafana indrindra Maevatanàna sy Mahajanga. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany ary dia manasoana hatrany moa hanaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.